Anka falin jetum klasum kfavnit stinin jetum kachanom ni za wasa putia to anso mi araba nor manasna wana raka ni fandara na jurnal de l'economia cham ni faran tak ni mazacha mu de mande va in ni fandara va in tsika mi tian viti andri matura mi arson ieri ze papiana chapkarka aratu karen ieri sa kam tsika ni makasika ni lan am fente pula panzakan wani tona tima bin fulsru arivi zen makasika ni va in idire tsika vetana lu ni makasika ni vidneta na ndritsy ni herinandro faran teo tato anatin'ny telo herinandro faran tsy nahitana fiovana firy ny vidim-bary manerana ny nosy na dia teo aza ny fanomboan'ny vanim-potoana manasara taona sy ny orina tany amin'ny faritra sasany nahitana fihenany kosa izany raha mita amin'ny tamin'ny vanim-potoana tahaka izao tamin'ny taona 13:30 any amin'ireo faritra sopotry ny vary nahitana fihenana hatramin'ny 300 ny vidin'ny vary akotry tany fianarantsoa ihany nefa no nahitana fihenana hatramin'ny 300 ny vidin'ny vary fotsy ny andindin'izay avetrany Tsy niova firy ny vidim-bary ny telo herinandro voalohany ity volana Octobre ity amin'ny ankapobeny teto Madagasikara nanodidina ny 7,700 ariary ny kilaon'ny vary akotry 5,700 ariary ny vary gasy 5,700 ariary ny vary makalioka ary 3,700 ariary ny vidin'ny kilaon'ny vary tsipala ny sanda 2,800 ariary kosa ny varina farana Tany Marovay, nahitana fihenana hatramin'ny 300 ny vidin'ny vary akotry. Ny fitopahan'ny vokabary nandritry ny vanim-potoana jeby no anton'izany. Nandritry ny herinandro vitsy izao, tsy nisy vary akotry namita any amin'ny faritra Betsiboka, Analanjorofo, Atsimo Atsinanana ary Androy. Tsy nisy fiantraikany tamin'ny vidim-bary tany an-toerana nefa izany. Nanodidina ny 500 ariary ny kilaon'ny vary tany Sofia, raha toa 800 ariary tany amin'ny faritra Diana. Niakatra kosa ny vidim-bary ho an'ny faritra Menabe hatramin'ny 800 niakatra 500 kosa ny vidim-bary teto amin'ny faritra Analamanga ary hatramin'ny 300 tany amin'ny faritra Amorony Manihy tany amin'ny faritra Vakinakaratra sy Melaky ny 9 hatramin'ny 13,000 ny vidim-bary noho ny famoahan'ireo mpambolon'ny vary tany Antsopotra teny anivon'ireo ivotoerana mpampindram-bola madinika tany Vakinakaratra ny tombo kosa nisaron'ireo mpivarobary tany Melaky Ho an'Antananarivo renivohitra manokana ny tao amin'ny tsenina Andravoangany no nahitana fiakarany hatramin'ny 300 ny vidin'ny vary fotsy raha mihoatra amin'ny tamin'ny herinandro farany teo Fa olona mahery ny roa alina sy eninetsy indray no azo tombontsoa mivantana vokatry ny tetika saro vaovao ovatsiany ny USAID voleto Madagasikara ny sehatry ny fanjariana ara-tsakafo no iompanan'ireo tetika saro ireo tanjona ny anamafisana ny fahefan'ireo fianakaviana tena marefo hiatrika ny fiarikarena ny faritra dimy no hiasany ny tetika sy fanampanazavana Famatsimbola hatramin'ny 5,700 tapitrisa dolara na 8,700 lavitra isariary avy amin'ny firenena amerikanina no amatsiny ny tetikasana mitondraina ny anarana hoe asotry sy fararano izay ho tanterahin'ny ADRA na ny Adventist Relief Agency sy ny CRS na ny Catholic Relief Services eto Madagasikara raha ny fanambarana avy amin'ny masovo amerikana ny alarobiraky 20 oktobra farany teo. Lasa maro no tanterana ao anatin'ireo tetikasa ireo dia ny famokarana ara-pambolena sy ny haivarotra maharitra ny fitantanana ny arena voajanahary ny fiariana eo amin'ny sehatra hafa noho ny fambolena ny fahasalamana sy ny fanabeazana izana ny sakafo ara-pahasalamana ny rano sy ny fidiovana ny fiatrehana ny tranga rehefa sendra loza ny famahana sakafo ny fianakaviana tena mahantra ary ny filet de sécurité ara-tsosialy Midika ho fanavaozana ny fiaraha-miasa eo amin'ny Etazonia sy Madagasikara ireo tetikasa vaovao ireo hoy Ramatoa Suzanne Sawil Railey tale jeneraly ny USAID ny tanjona dia ny ananan'ny fianakaviana ny reny sy ny zaza ny fitaovana ilaina amikarany sakafo azy sy ny mpiarabelona aminy atsasany mahery amin'ny zaza malagasy latsaky ny 5 taona mantsy no ratsy fitombo ary mety izy fiantraikany eo amin'ny fiainany manontolo izany ho hiatrany izy Ny tetikasa sotry dia hiasa eto afovoantany any Amorony Manihy Matsiatra izay avy tokoa ny tany tsy fahatombana ny fitombon'ny zaza. Hiasa ihany koa any amin'ny distrikena atsimo andrefana ny ADRA any amin'ireo fokontanitra hatra ny tsy fanjariana ara-tsakafo vokatry ny haitany ny valala sy ny loza ara-boajanahary. Ny tetikasa fararany kosa indray dia hiasa any amin'ny morontsiraka Atsinanana any amin'ny faritra Atsinanana sy fahatofafitofinany izay tratra ny rivotoza matetika ho jeren'ny CRS akaiky ihany koa ny fokontany tena manana olana ara-tsakafo any amin'ny distrika avaratry ny atsimo andrefana. Fanatsarana ny sakafo ara-pahasalaman'ny zaza sy ny fivelomana ny tena tanjon'ireo tetika saroa ireo ary fambolena sy fanamafisana ny fahefan'ny mponina hiatrika ny zavatsarotra
Faraky ny fanambarana teny am-piandohana dia mandreva intsika amin'ny tianio ity tsy izany fa raha andriamatoa raha miaro son hery izay mpampianatra mpikaro ka ara-toekarena iresaka ny mahakasiky ny lalana amin'ny fenitetibolam-panjakana ho an'ny taona 2023 araka ny fahafantatsika moa dia lany teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia farany teo izay lalana amin'ny fenitetibolam-panjakana ho an'ny taona 2023 izay mbola ho asiam-panovana moa izy io mandra-patonga ny hitondrana azy ny anivon'ny antenin'ny meram-pirenena hatramin'ny faran'ity volana Octobre ity. Ny vaovao iray andriamatoa raha miaro son erika dia iompany indrindra eo amin'izay hoe lafiny sosialy io lalàna amin'ny fenitetibolam-panjakana ho an'ny taona 2023 izay raha ny hevitra ao mampahitoekarena anao inona eo amin'izay lafiny sosialy izay a ny tokony homena vahana ao anatin'ny lalàna amin'ny fenitetibolam-panjakana io misaotra betsaka nanatsanay zany amin'izao atoandro izao ary miaraba anao manokana ary miaraba koa izany ny mpijery ny kolotevy rehetra raha resaka la loi de finance zany tsika de ny teny ianao hoe araka ny resaka zany de hoe any amin'ny lafiny sosialy zany tena anompahana ny loi de finance amin'ny fitaonyity raha ohatra aloha zany a jerevana amin'ny hoe lafiny situation ntsika zany mazasiara amin'izao taona zao de hoe betsaka zany malagasy ny mahatra satria araka la farany teo zao ohatra de hoe 92% ny malagasy zany a dia ao anatin'ny fanatanteraka noho zany rary ny sitsiny zany raha ohatra zany ka iompana amin'ny resaka sosialy zany a ny tetibola raha ohatra resaka sosialy ny resahana de efa nisy moa zany le hoe nataon'ny filoham-pirenena zao misy an'le hoe vatsinankonana atao tany betaf reny zany hoe karazana hoe fanomezana vola zany a ho an'ny vahoaka zany a mba hahafana zany a manampy azy a hoentiny mampianatra ny zanany zany a sinsisa ohatra fa eo amin'ny lafiny raha toekarena zany a de ny lafiny sosialy a tena hita hoe goavana indrindra zany a ka mety sady misy fiantraikany zany izy eo amin'ny lafiny raha toekarena no sady koa zany misy fiantraikany zany eo amin'ny lafin'le fiainana sosialin'ny olona dia anankiroa zany ny tokony jerevana amin'izay taona izay dia eo amin'ny fampianarana zany sy ny fahasalamana satria nahoana satria zany reo olona mahatra reo zany a de mananjanaka izy a dia mandany vola izy zany ampianarana iny zanany zay zao vangana soa zay nanao fanadiadiana zany teo anivon'ny mpiasany zaony france de ny zavatra zany de zao hoe be de be ambony le ambony zany tahan'ny fanitrana ho an'ny mpiasa zany a zay manambady amanjanaka ka mianatra ny zanany noho le hoe zany hoe mpiasa tsotra zany a mananjanaka fa tsy mianatra zany hoe le malagasy zany zao mitsitsy vola izy zany zao mba ampianarana iny zanany noho zany hoe raha vitantsika zany a no manao hoe mahimaim-poana ohatra ny fampianarana de mahimaim-poana koa ohatra ny fahasalamana de iny zany a mba misy zany a ampahany amin'le volan'le olona zany a zay a nampiasainy teo aloha ampianarana iny zanany sitsabony tenany zany a de iny ampahambola iny zany a mba hahafahany zany a manatsaratsara ny fiainany ka noho zany raha ohatra aminatin'ny lalanany tetibola zany a raha ohatra ka hoe misy vola bebe koa zany a tokony am'le hoe fanaovana mamaim-poana an'le fampianarana de ny faniriko koa zany hoe mamaim-poana koa zany a ny fitsaboana ary za mieritreritra hoe aza atao tsara ny manao an'zay zavatra zay zany a eto amintsika zany nresahana koa za hoe any zany ny fijeriko azy a ny tokony hoe mety satria nahoana ny olona salama zany a ny zaza mahita fianarana zany a de misy zanyzay a fiantraikany zany zay a tsara eo amin'ny tekoarena eo amin'ny famokarana zany a sy eo amin'ny hoe zany hoe fahaizan'ny olona miasa isan'ny olana voaresaka eo amin'izay sehatry ny fampianarana izay a mahakasika ireo mpampianatra fram dia indrindra ihany koa no eo amin'ilay hoe gratuité any scolarité ny anivon'ireo sekoly fanabeazana fototra tokony ho tafiditra anatin'izay ihany koa ve zay zany zay zavatra izay zay mihitsy zany le izy hoe tena ohatra hoe mahamaim-poana zany le izy any amin'ny tany maro ohatra tany anya dia mahamaim-poana zany io fampianarana ambaratonga fototra io eny fa hatrany amin'ny ambaratonga faharoa fototra zany amin'ny sujet ny tiako resahany zavatra zay fa kosa mba atsaraina koa zany ny kalitaon'la fampianarana e zany hoe reo mampianatra framareo zany a mba homena zany izy ny fanofanana sahaza azy mba hahafahany zany a tena manome zany a fampianarana ambony kalitao zany ho an'ny mpianatra malagasy zay zany no efa niresaka ny olana mianjady amin'ny mponina ihany ianao teo isan'ny olana koa amin'izao fotoana izao a ny resaka délestage vao resaka moa ny mahakasika any hoe délestage ra toekarena tahaka ny ahoana koa ny any tokony ho anjara toeran'izay ao anatin'ny lalana ifentetibolam-panjakana ho an'ny taona 2023 izay io indrindra mantsy zany zao ny hoe karazana hoe zavatra resa tena hoe zavatra goavana indrindra zany ny firenena any hoe hain'ny firenena zany resaka angovy io satria
one pay to corina zany ny angovo dia tsy tena hoe zany hoe zavatra jifaina amin'ny farany fa io zany antsoina hoe zany hoe consommation intermédiaire zany hoe ilaina izy zany a hoentina amokarana hoentina zany a amokarana vokatra ohatra hoe amokarana mofo amokarana akanjo etsetratsetra eny fa anatin'ny olona tsotra zany dia mba manao zany izy activité ao anazy eo a hoentina amokarana zany zavatra zay any hoe rehefa tsy misy zany le angovo na misy izy fa lafo loatra dia manjary tsakatsakana zany zay amin'ny famokarana zany hoe tokony mirazotra zany miaraka zany a anatsoina hoe plan de développement zany a ny plan koa zany a de développement énergétique amin'ny madagasikara ka tsika zany ngamba ny ohatrany hoe nisy tsy fetera zany hatramin'izay tsika tsy nanana plan de développement tsika koa zany l'énergie tsy mba nisy planification mazava zany le izy a fa ohatrany hoe zany hoe karazana fitantanana andavanandro zany nisy tamin'le izy eo ka amin'izao zany vohita zany le fiatraika an'le izy satria nahoana miakatra dia miakatra zany ny filana nefa zany tsy maharaka tsony zany le jirama dia amin'izao zany tsika zany vaaolana ngamba hitako amin'le izy dia tsy maintsy misy zany aloha vaaolana avy hatrany zany dia io moa zany mitenenantsika teo hoe raha ohatra izy zany ka delestage ekonomika tokoa dia tsy maintsy zany ny fanjakana maname vola ifidianana solika zany a ampandehanana nyireo milina reo raha ohatra moa zany le izy delestage teknika dia tsy haiko hoe tokony vidy groupe fanahizana anaty zany a dia tokony misy zany a politika zany a hoe tsika hoe ahoana famokarana angovo zany a anatin'ny dimy taona anatin'ny folo taona zany a raha ohatra zany ka ohatrohatra zao ny fivoarany teo karetsika fa tsy mety tsony zany tsika raha hoe tonga zay zany dia hoe manao an'izay zavatra zay fotsiny amin'izao hoe arakarak'izay mety eo zany no hitantanana an'ilay izy zany fa tsy maintsy misy zany a vision zany a long terme ilay izy olana koavana hoe ianao teo ny resaka delestage satria ny herinaratra no hahafahan'ny olona mamokatra raha ho anareo mpahay toekaren'izay tokony ho tahaky ny ahoana ao anatin'ny tetibola ny mpanjakana tokony hoe ho firisanjato zany raha marimarina kokoa ny tokony hoe hoatokana ho an'izay resaka angovo zay tsy de tena hoe misy hoe firisanjato ilay izy fa miainga zany tsika hatra amin'ilay hoe drafitra fampandrosoana miainga amin'iny zany tsika dia hoe misy zany hoe fenta hotratrarina hoe tsika dia anatratra ohatra hoe fiakaranakaina zao ohatra hoe dimy isanjato na folo isanjato ohatra aiza daolo ny sehatra ho ampandrosoantsika dia hitantsika avy amin'izay zany a ny filana eo amin'ny angovo filana avy hatrany a sy ny filana zany afaka roa taona afaka telo taona afaka dimy taona dia eo zany tsika koa afaka koa zany tsika hoe manombatombana hoe ty madagasikara ty moa zany a afaka roapolo taona any tokotokony ohatrany hoe firenena ohatrany ahoana tsika noho tokony manana vision zany aloha e hoe tsika zany a tsika zany zao ohatra hoe eo amin'ny valopolo sy roanjato zany a dolara isan'ny olona zany zao ny antsika natontsika hoe arikarena zany a isambatan'olona tsika zany anatin'la firenena hoe tena farany mahantra de hoe manao tsika ohatra hoe afaka folo taona ohatra madagasikara dia mba ho isan'la antsoina hoe pays zany a revenu intermédiaire zany hoe mba manana zany a fidiram-bola zany a isam-batan'olona eo amin'ny hoe sivinjato zany a dolara eo de avyzay zany anao mitseritra hoe inona ary zany ny filana am'izay zavatra zay inona zany filana teo karena hoe anao inony tsika de amin'iny anao a no mametraka zany ny planina zany na ny drafitra hoentina amokarana ny angovo de araka tenena teo hoe tsika ny manana anatsoina hoe zany hoe potentialité na otrikarena zany am'zaka angovo e efa navoaka ministra ngambany hoe ary misy an'izao zaozao zao zany le izy a dia za mino fa hoe tsy olana amintsika zavatra zay ary le investissement zany a tsy atahorana hoe misy fahatiantoka satria ny filanany misy e ary izy tombo foana ny filanany zavatra io de zay hoe tokony zany fanjakana zany a de n'izao tsy ao anatin'le lanany tetibola dimyfotsy roa arovy ihany fa ny amin'ny manaraka koa zany a de efa manao zany anao a mandamindamina zany anao any hoe ahoana zany a fomba amikarantsika ny ti angovo ty eny ary isaora ianao andre matora miaro son hery zay mpampianatra mpikarokara toekareny ivon'ny oniversité n'Antananarivo nanaiky ny vahinta eto amin'ny fandarana misaotra anao ary misaotra antsika rehetra koa dia izay any koa no hoentsika manankatona ny fiarahana tamin'ny tiany hoity azadino ny manaraka ny diminitra hoentin'ny créame aoriny izao nandraisantsika ny vahinta amin'ny tiany hoity izao ny tena kosa metraka ny veloma ho amin'ny herinany hotahaka izao indray veloma tompoko ny voalohateny angamba aloha dia ny manolotra ny fiarabana sy ny anareo a izay manaraka ny fandaharana any atokantrano a amin'ity kolo tv ity raha ny lohahevitra izay hoe zahntsika ho vabahana androany dia mahakasika indrindra ny arikarena fahobe na ny pib
Raha faritana tsotsotra ny arikarena faobe a raha amin'ny amin'ny fomba tsotra dia tsinona akory fa ny fitambaran'ny ireo vokapirenena. Vokapirenena izany hoe eo amin'ny fiarikarem-pirenena no natambatra dia ny fitambaran'izay zavatra izay, izay le vokatra iray manontolo izay a ary indrindra indrindra azo refesina. Izay a no entina hamaritana ny arikarena faobe. Tsara marina nefa satria ny resaka vokatra tsika teo a dia tsara marina fa esorina tsoahana ao anatin'io ilay fanambarana ny vokatra rehetrarehetra izay misy eto amin'ny firenena io a ilay ataontsika amin'ny teny terme teknika ngany filaza azy hoe consommation intermédiaire satria io a tsy miditra ao anatin'ny kajikajy ny arikarena faobe. Ny famaritana ny arikarena faobe eto Madagasikara dia raha araka ny comptabilité nationale moa zany dia mipetraka eo ambonina sehatra anankitelo izy io. Raha araka ny comptabilité nationale dia misy secteur na sehatra anankitelo a voalohany amin'izany ny sehatry ny fambolena, manaraka azy ny sehatry ny tao zava-baventy a ary ny farany a ny secteur na sehatry ny service. Ka ny fisondrotry ny arikarena faobe izay azahoantsika n'ilay hoe tany arikarena faobe a dia vokatry ny fanaovana kajikajy tsotra ny fisonga na hoe variation relative moa ilay izy amin'ny terme teknika, variation relative an'ireo a vokatra azo avy amin'ireo sehatra anankitelo ireo. Raha refesina ary ilay izy, raha refesina ary le fisonga ny arikarena faobe mba hahafahana mahazo an'ilay ta letana le hoe tô a dia tahaka ny fandiniana ny toekarena rehetrarehetra amin'ny sehatry ny toekarena rehetrarehetra ihany a dia mifototra amin'ny tolotra sy ny tinady. Dia raha ohatra hoe raisintsika ohatra ny hoe manahoana moa zany fiakatry ny arikarena faobe zany a raha eo amin'ny sehatry ny tolotra dia tsinona akory fa voalaza ny comptabilité nationale ihany koa fa ny arikarena faobe dia ny fitambaran'ny valeur ajoutée. Tsy dia mbola hita loatra moa ny nanambarana an'ilay hoe valeur ajoutée amin'ny fitentsika malagasy fa valeur ajoutée zany ilay izy ihany ny fitambaran'ny valeur ajoutée rehetrarehetra amin'ny sehampamokarana rehetrarehetrarehetra eto amin'ny firenena no anampiana ny fitambaran'ny etra tsy miankina na ny impôt indirect dia izay no mamaritra ny mamaritra ny arikarena faobe raha ohatra ka raisina avy amin'ny côté tolotra. Raha jerentsika ny lafin'ny tinady a dia misy zavatra maromaro mitambatra ao a mamaritra azy. Voalohany amin'izany a ny consommation privée na ny hoe ny fanjifanin'ny isan-tokantrano a na ny sehatra tsy miankina, anisany ihany koa ny fandrarana ny sehatra tsy miankina, anisany ihany koa ny fanjifana ny fanjakana dépense publique ary indrindra indrindra ny fanondranana entana ny ivelany. Izay rehetrarehetra izay no anesorana ny fanafarantsika entana ny ivelany a dia izay angamba no amin'ny sehatry ny tinady a no mamaritra ny arikarena faobe. Hitantsika izany fa misy eo amin'ny offre, misy aty amin'ny demande a dia afaka hitantsika foana hoe ohatrany ahoana izany arikarena faobe izany. Izay izany no mahakasika ny lohahevitra arikarena faobe iny fa dia tapitreto ilay fanazavana kely ny entinay ka dia mametraka ny veloma ho anareo ary misaotra indrindra nanaraka ny fandarana tany an-tokantrano. Misaotra indrindra tompoko.